Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous présente Ny vaovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. l'assaut. XXL. Manolotra anao ny vaovao. Mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star. Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotra anao. Ny fampalalam-baovao. VTI Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Andro manatantara ho an'ny Madagasikara androany 12 janoary 2024 totoza tao am-pilaminana ny fifamindram-pahefana voalohany tamin'ny filoham-pirenena roa lanim-bahoaka ny filoham-pirenena teo aloha era Rajoelina sy ny filoham-pirenena vaovao Rajoelina arana ho antsara anatin'ny fampalalam-baovao ny fampidinana izany. Ahitana filoham-pirenena misa enina ireo vahiny manakaja mahery telopolo hanatrika ny fianiana ny filoham-pirenena vaovao Rajoelina rampitso etsy amin'ny kianjabe ny Mahamasina araka ny loharanom-baovao Voray avy amin'ireo mpikarakara. Velaran-tany 4 hektara isa-taona ny tokony volena anarenana ny fahasembany ala eto Madagasikara. 3,000 hektara ny tanjona ho an'ny faritra Alalamanga. Tafiditra anatin'izany ny famatsim-bola 20 tapitrisa euro avy amin'ny vondrona Europeana ao anatin'ny tetikasa Aza. Samy manana fomba fitadiavana vola ny tsirairay mba hamelomana ny tenany sy ny fianakaviany. Asa miavaka ny fitadiavam-bola ny reto fianakaviany reto amin'ny alalan'ny hira sy seho eny an-dalana ho hitanao amin'ny tapany faharoany vaovao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena takin'ny vondrona Afrikana ny ampiantona ny famoahana ny voka-pifidianana ofisialy ao Congo. Izay no nivoatra nandritry ny fivoriana ny tanterahan'izy ireo omaly tao Addis Abeba. Finaritra tompoko lasy tompoko aftoana vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany any mbotsika ny vaovao dia andro manatantara ho an'ny Madagasikara androany 12 janoary 2024 totosa ampilaminana ny fifamindram-pahefana voalohany tamin'ny filoham-pirenena roa lanim-bahoaka ny filoham-pirenena teo aloha Rajoelina sy ny filoham-pirenena vaovao Rajoelina araha ho antsara ary ny famidinana izany. Androany 12 janoary 2024 tamin'ny 1 atoandro tety Iavoloha ny gadona teto ny filoham-pirenena vaovao Rajoelina fotoana manamarika ny tantaran'i Madagasikara fotoana ny fifamindram-pahefana teo amin'ny filoham-pirenena teo aloha Rajoelina sy ny filoham-pirenena vaovao Rajoelina.
taorian'ny fifampiarabana sy ny fandraisana ny filoha vaovao nahatra teo amin'ny iray ora latsaka fahefany teo ny dindinika tsy azona trehana teo amin'ny rotonta taorian'izay kosa no tanterana ny fanaovan-tsoniana izay fifamindra-pahefana izay. Taratasy vitatsika simity zay taratra sy ny famindraky ny fahefana aminao président Andrinirina Rajoelina zay filoham-pirenena voafisim-bahoaka. Miarabanao dia manotsanao. Tao anatin'ny filaminana tanteraka no nanatanterana ny fifamindra-pahefana voalohany tamin'ny filoham-pirenena roa lanim-bahoaka. Tsy naharitrela nandao ny lapany avoloha ny filoham-pirenena teo aloha Rajaonarimampianina, tahaka izao kosa ny ampahany tamin'ny valan-dresaka nataony tamin'ny mpanao gazety. Fa manatantara eo amin'ny firenentsika ny fifamindra-pahefana tahaka ireny satria voalohany raha fahalalako azy misy eo amina filoha voafidy anankiroa. Everika fa taraky ny fifampiasa fahefana amin'ny fomba demokratika izany ary taratry ny fanajana ihany koa ny fitaovana republikanina. Raha pitso amin'ny folora maraina kosa no anatanteraka ny fianianan'ny filoham-pirenena faharoa ny Repoblika Fahefatra, Andry Rajoelina, etsy Mahamasina, fianianana izay hoatrehan'ireo solitena ny firenena vahiny maro. Ao anatin'ny fanomanana ny fandraisana ny fianianan'ny filoham-pirenena vaovao avokoa ireo tompon'andraikitra voakasika izany tamin'ity androany ity. Isan'izany ireo mpitandro ny filaminana izay nanao famerenana matso ho tanterahana rampitso mampiona rakotorson. Ray andro mialohan'ny fotoana hanaova ny filoham-pirenena fianianana eo imason'ny vahoaka, samy mikenikenina amin'ny fandaminana ny amin'ny fanomanana ny fandraisana izany avokoa ireo tompon'andraikitra isan'ambaratonga voakasika izany. Isan'izany ny mpitandro ny filaminana izay nanao famerenana ny matso izay aseho rapitso. Toraka izany ihany koa ny ao anatin'ny kianjan'ny Mahamasina, toerana izay anaovana lanonam-pianianana. Efa saika vita avokoa ny fandaminana rehetra andraisana ny olona natrika izany. Mitohy hatrany ihany koa ny fanaingoana ny eto an-drenivohitra amin'ny alalan'ny sainam-pirenena malagasy ary ny fanadiovana ny manodidina ho fanomezana voninahitra io andro manan-danja ho an'ny firenena malagasy io. Ho an'ny rapitso kosa, isokatra amin'ny 9 maraina ny vavahady ho an'ny mpanotrina. Ho arano mivantana eto amin'ny fahitalavitra Kolo TV kosa ny fisotran'izany lanonam-panjakana izany izay anasana anao sahady. Fahitana filoham-pirenena miisa enina ireo vahiny manakajy mahery ny 30 hanatrika ny fianianan'ny filoham-pirenena vaovao Andry Rajoelina rapitso etsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina araka ny loharanom-baovao avy amin'ny ireo mpikarakara sonna ihany. Enina amin'ireo vahiny manakajy anotrina ny lanonam-pianianana natao amin'ny filoham-pirenena vaovao Rajoelina Andry rapitso etsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina dia filoham-pirenena sy filoham-panjakana avokoa. Samba ny teo amin'ny tantara Madagasikara nisy izany. Isan'ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana ireo: Saleh Org Zewede, filoham-pirenen'ny Repoblika Federalin'ny Ethiopia; Alpha Condé, filoham-pirenen'ny Guinée; Edgar Lungu, filohan'ny Zambie; Hage Geingob, filohan'ny Namibia; Azali Assoumani, filohan'ny Vondronosy Comore, ary ny filohan'ny Ghana Nana Akufo-Addo, izay singanina manokana ny fanomezana lanja manokana ity lanonam-piananana ity, satria ny tenan'ity filohan'ny Ghana ity no isany mitovy fomba fijery indrindra amin'ny filoha Rajoelina Andry amin'ny fametrahana politika mpampandroso-pirenena miainga avy amin'ny hareny manokana fa tsy ankin-doha lava izao amin'ireo mpamatsy volana zatra hatr'izay sy angatantava fanampiana amin'ireo firenena tandrefana. I Nana Akufo-Addo, filohan'ny Ghana ihany koa no isany nanolo-kevitra amin'ny filoha Rajoelina Andry nandritra ny fitetezana ny Afrika tamin'ny andrafetana ny vina IEM. Ankoatra ireo filoham-pirenena ireo dia nandefa iraka manokana anatrika lanonam-pianianana io ihany koa
ireo firenena mitovy politika mpampandrosoana pirenena na ny initiative d'émergence toa ny Daniel Kablan Duncan, filoha levitry ny République Côte d'Ivoire, Bernard Makuza, filohan'ny antenimieran-dolona Rwandais sady iraka manoka ny filohan'ny Rwanda, Sidiki Saba, iraka manoka ny filohan'ny Sénégal, Domingo Augusto Manuel, iraka manoka ny gouvernementany Angola. Isan'ireo vahiny manakazy ireo ihany koa Jean-Baptiste Lemoyne, secrétaire d'État auprès du ministère de l'Europe et des Affaires étrangères français, izay iraka manoka ny filoha Frantsay Emmanuel Macron, Abdoulaye Batili, mpanao-tsaina manoka ny secrétaire général ny firenena mikambana, Dr Laurence Tax Stergomena, secrétaire mpanatanteraky ny SADC, Madi Amata, secrétaire général ny COI, Hiu Ai, vice-premier ministre sinoa, Vincent Méritant, filoha lefitry ny République ny Seychelles, Ivan Kalendavelu, premier ministre lefitra amin'Osy Maurice, Gomez Diaz, ambassadeur ny République ny Cuba, Jang Quen-o, iraka manoka ny gouvernement coréenne, Akiba Kenya, iraka manoka ny premier ministre japonais, Sandra McCardell, ambassadeur ny Canada, Mikhail Bogdanov, vice-ministre ny raharaham-bahiny Rosiana, ary Nicolas Sarkozy, filoha Frantsay teo aloha. Maneho ny fahavononan'ireo firenena marobe avy amin'ny kontinanta 5 hanampy amin'ny Madagasikara amin'ny fanatanterahana amin'ny politika mpampandrosoana miainga avy amin'ny vina UEM sy ny velorano misa 13 izao fanomezam-boninahitra ataon'ireo vahiny manarakaja maro tonga eto Madagasikara raha-pitso izao hanatrika amin'ny fianianana ataon'ny filohan'ny pirenena vaovao Rajoelina Andry. Tontolon'ny fifidianana kosa indray dia ny firosoana amin'ny fampiasana ny biometria no vahaolana narosin'ny CENI ho fanatsarana ny lisam-pifidianana izay nahitana lesoka tamin'ny fifidianana afarany teo. Teboka maro ihany koa no ilaina hitondrana fanatsarana raha ny fanazavana azo. Henri Florio. Ny famporosiana ny mpifidy soratra anarana, ny fiaramentany rehetra, ny fanamborana ny fanaovana kara-panondro, ireo no teboka ilana fanatsarana sy nazaona tsikera amin'ny lisam-pifidianana tamin'ny fiatrenany fifidianana filoham-pirenena farany teo. Izany no votra nandritra ny fiaonan'ny vaomiora maleo tena amin'ny sahan'ny fifidianana tamin'ireo fiarahamonim-pirenena androany tetsy amin'ny braona izy ireo tetsina nisana. Tsy maharisika loatra ny mpifidy isoratra sy hanamarina ny anarany amin'ny fotoana tokony hanaovana an'izany. Faharoa, tsy ampy ny fientanantsika menakavy avy amin'ny fiarahamonina politika sy ny fiarahamonim-pirenena hiditra ao anatin'ny vondrona ifotony mpanamarina ny lisam-pifidianana CLRE. Fahatelo, betsaka ireo mpifidy lavitra fanjakana ka tsy manana kara-panondrom-pirenena ahafahana misoratra ao anatin'ny lisam-pifidianana. Fahaefatra, ny tsy fahafahana mikitika ny lisam-pifidianana ao aorianany faha 15 Mai, io le antsoina hoe gel de la liste électorale, io ihany koa dia miteraka olana isa tokony eo amin'ny fitantanana ny fifidianana. Vahaolona amin'ny fanatsarana raha ny fanazavany CENI hatrany, ny fanaovana ny lisam-pifidianana ho biometrika, ho ny filohan'ny CENI. Zany hoe raha te-hanana lisam-pifidianana tena matotro tsika na matomatotra kokoa dia ny fiaraha-metany be sy ny maro zany, ny mpifidy, ny mpanao politika, ny fiarahamonim-pirenena, ny CENI, ny rehetrarehetra zany no mahatonga ny lisam-pifidianana ho matotra. Fa tsy hoe ny CENI irery ihany akory zany no afaka anatotosa sy anatsara an'izany lisam-pifidianana zany. Ary eto moa dia mbola rarotiko ihany zany le eritreritra izay hoentin'ny CENI hoe angamba efa fotoana zao tokony mandeha makany amin'ny biometria amin'izay tsika mba hananantsika lisam-pifidianana tena matotra. Fa io le lisam-pifidianana kirakira tanana io zany teraka fahaseranana foana zany io trangan-javatra io. Ny 12 Febroary izao no hiafarany ny fotoam-panavozana ny lisitry ny mpifidy eny anivon'ny fokotany. Vitsy anefa ireo miraika amin'izany fanaovana izany eny anivon'ny fokotany raha ny fanadidina natao. Tsy aivina fa ho an'ny fifidianana rehetra tanterana aoreny fa 15 ny volana Mai no ampiasana io lisam-pifidianana vaovao avozana io. Tsy azoko tiana intsony ihany koa io lisitry ny mpifidy io aoreny fa 15 ny volana Mai taona 2024. Isan'ny fifidianana mbola hatreny eto amin'ny firenena amin'ity taona ity raha tsy aivina ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny fifidianana solombavambahoaka.
Fatotosa tamin'ity androany ity ny fifiamparabana tratran'ny taona ho an'ny mpikambana eo anivon'ny antoko malagasy miaramiainga ao amin'ny distrika Atsimondrano. Nampifaly ny vahoaka teny Alasora ihany koa ireo mpikambana eo anivon'ity antoko ity ho fankasitrahana ireo vahoaka amin'ny fahalanina ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Ionona saina. Taorin'ny asa nataon'ireo mpikambana eo amin'ny antoko malagasy miaramiainga tamin'ny fotoanan'ny fampielezan-kevitra ho fampandaniana ny filoha Andry Rajoelina. Nanatanteraka fiaraha-mifaly sy fifampiarabana natratra ny taona vaovao 2024 ireo mpikambana eo amin'ny antoko malagasy miaramiainga ao amin'ny distrika Atsimondrano. Tanterahana androany dia fionam-be nataon'ny mpiara-mitolona rehetra sy ny mpikambana ao amin'ny malagasy miaramiainga avy any amin'ny faritra A sy ny faritra B satria Atsimondrano misy faritra A sy B amin'ny ngeza indrindra azy amin'ny distrika eto Madagasikara. Dia natao androany taorinan'iny fifidianana izay vita teo iny dia nisy ny fionam-be na fahana niaraha-mifaly aloha voalohany indrindra satria nodiventiny ny ranonatsakaina tsy niasasa foana zany fa nahita fahombiazana. Dia mahafaly ny mpikambana amin'ny antoko malagasy miaramiainga aty Atsimondrano zany dia nasiana ny fionana tahaka izao. Ny amin'ny fifidianana dia hoavy andray anjara tanteraka. Teny Alasora nankasitraka ireo vahoaka ny fidan'ny filoha Andry Rajoelina ireo mpikambana eo amin'ity antoko malagasy miaramiainga ity. Hira sy dihy ary fiaraha-misakafo no nanamariana izany. Ny andianana eto zany dia hisaotra ny vahoaka malagasy sy hisaotra ny vahoaka ny Alasora, ny commune Alasora noho ny fahalaniny président Andry Nirina Rajoelina. Misaotra ny vahoaka ny Alasora ray vohatra zany izay ny amin'ny nampandresiny candidat numéro 13 dia makasitraka antsika rehetra fa nanaiky ny toromarika dia androsany Madagasikara dia matokisa antsika ny président Andry Rajoelina fa androso Madagasikara ao anatin'ny fotoana fohy. Ratsaivana isan'ny tompon'antoka tamin'ny fampandaniana ny filoha Andry Rajoelina nandritra ny fifidianana filoham-pirenena farany teo ny antoko malagasy miaramiainga no tarihin'ny filohany Ajo Andriananarivelo. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nahitana olom-baovao ny mpikambana eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena Alliance Voargasy izay natanteraka fifidianana tamin'ity androany ity. Ankoatr'izay miantso ny fandraisana andraikitry ny rehetra ny AVG amin'ny fiarovana ny harem-pirenena. Ionona sainatra. Tontosa tamin'ity androany ity ny fanavaozana ny mpikambana mandrafitra ny fiarahamonim-pirenena Alliance Voargasy. Raha ny valan'ny fifidianana nataon'izy ireo voatazana amin'ny andraikitra mahafilohan'ny AVG azy Indranto Mahefy Razakamanarina. Misy ihany koa ireo olom-baovao miara-mitantana aminy. Ary mikasika ny fanavaozana ny baraoan'ny filakevim-pitondrano ny Alliance Voargasy dia lany ho filoha ny Alliance Voargasy manaraka izao zany izaho ihany Razakamanarina Andranto zany dia ny zay avao amin'ny association des ingénieurs forestiers de Madagascar. Ny vice-président dia Andriamatoa Rajary Tselinarivo izay Italie national ny SAFEJKM. Ny secrétaire zany dia ny directeur exécutif ny ONG Fanamby Itina Andriamanana. Ankoatra izay miantso ny tsiraray ho sarotiny sy andray ny andraikitra mifanandrify aminy ho fiarovana ny harem-pirenena ihany koa ity fiarahamonim-pirenena ity. Manainga manokana ny filoham-pirenena vaovao Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina ny Alliance Voargasy ampiasa ny fahefana ambony nomena azy mba hiaro mafy ny harem-pirenena ka tsy hikitika izany ratsy ny malagasy piraitan-drazana no mahazo tombony be indrindra ary hevitra mandrakariva ihany koa izay olovanjafy amin'ny mampara fa tsy ny anio dia ny anio ihany. Manao antso ho an'ny piraitan-drazana ny Alliance Voargasy mba hanara-maso ny toe-javatra eny fotony momba ny fitantanana ny arena voajanahary, ala, rano, biby, arena kibony tany, ranomasina sy ny sisa ka ifandray amin'ireo tambazotra ny firaisamonim-pirenena any amin'ny faritra sy eto amin'ny firenena raha misy mampanahy. Nahazo laka ny fanaovana tantely afa-drakotra ny harem-pirenena sy ny kolokolo teto Madagasikara nandritra izay 10 taona izay raha ny fanazavana hatrany. Raha tsy misy ny fepetra ho fiarovana fa ihany koa ho fanarenana izany ho tany karakaina no holovain'ny taranaka.
tonga eto amin'ny fotoanany dokavasitra isika aoriana izay ny atantsika ny fivoananarany BFG ho lasa Société Générale Madagascar. Eo ihany koa ny fitadiavam-bola miavaka ho an'ity fianakaviana iray ity. Rehefa avy eo ary. Et maintenant avec Mvoul, gagne 3 fois plus d'internet. À l'achat d'un tel manette One Month 2 Go via Mvoul, gagne 6 Go de data en tout. Telma, safidque numéro 1 malagasy. La route ne sera plus jamais la même avec Jovena. Vivez de nouvelles expériences. Faites confiance à la qualité de nos carburants premium et à la sécurité de nos cartes de paiement Énergie Plus. Profitez de nos grands espaces de stationnement et de tous les services dont vous auriez besoin. Venez découvrir nos nouvelles boutiques. Faites-vous plaisir avec une pause bien méritée dans nos points chauds. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, ainsi que vente de vitres étoiles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamati. VTI, prêt à vous servir. Taloza rehefa iantso mila mampiditra kody raha zany lafo be miantso indrindra makany amin'ny opérateur hafa ary mila lanina koa ny forfait raha zany mahanjavona taony crédit sao za efa bip tsy misy an'izany tsony tsy mila mampiditra kody ary zato dia efa afaka miantso mihoatra ny 2 minitra ary 10 segondra miala ny crédit miantso ny tambazotra rehetra zany 7 jours sur 7 na oviana na oviana bip ampiasaina bip mora indrindra rehefa iantso ny tambazotra zay tianao alefa saida. Araky ny hitantsika teo eny Salomon Kane izay indray no horonan-tsara raha tsika anio alina eto amin'ny Cool TV. Fa ny an'izantsika ny vaovao kosa indray dia velaran-tany 4 hektara isan-taona no tokony ho volena anarenana fahasimban'ny ala eto Madagasikara. 3,000 hektara no tanjona ho an'ny faritra Alalamanga. Tafiditra anatin'izany famatsim-bola 20 tapitrisa euro avy amin'ny vondrona Europeana anatin'ny tetikasa aza. Iverisha. Maro ny olana mianjady amin'ny ala eto Madagasikara. Ankoatra ny fitrandrahana tsy ara-dalàna, tafiakatra 500 hektara ny velaran-tany ripaka ny Doroala ho an'ny faritra Analamanga. Ao anatin'ny faritra Rovana ny 100 hektara amin'izany raha ny fanazavana. Velaran-tany 4 hektara isan-taona ny tokony volena, anarenana ny fahasimbanana manerana ny Madagasikara. 3,000 hektara ny tanjona ho an'ny faritra Analamanga. Ny fiarahamientany rehetra no ahatrarana ny tanjona raha ny fanazavana. Gouvernansy andresahana dia miara-miosina rehetra manara-maso ny zavatra vita tsy mba tsy voka ny vola izay nalefa tao anatiny dia mandray zara-dolo ny rehetra hoe teo na ny vahoaka ny fotony na ny fikambana tsy miakana na fikambana miakana ny ministera moa izay mitarika raha teo zany dia miezaka manao mametraka ny fipetrehitra mba hiarovana zavatra vita araka ny teniko teo hoe nametraka ny komity miaro amin'ny doroteny toa tsy zao ny commune reny dia efa zavatra lehibe zay mba ho manainga ny rehetra raha ohatra ka misy ny sanatry ny vava dorotany ohatr'izay. Nanamafy ny fahavonona ny fanometanana amin'ny ministera ny tontolo iainana, ny avoary ary ny ala amin'ny fanatanterahana ny politika mpanjakana, momba ny fitantanana maharitra ny ala ny vondrony Europeana. Famatsim-bola mitetina 20 tapitrisa euro no natolony ao anatin'ny tetikasa ASA. Ça fait partie du programme ASA. Tafiditra ao anatin'ny tetikasa ASA na ny tantsorika ho fampiroboroboana ny sehampamokarana sy ny fitantanana ny ala manodidina ny renivohitra ny famatsim-bola. Amatsiana ny renivohitra ary nafandrehitra ihany koa ny tetikasa. Tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny fambolekazo, izany natao mba hanamaevanana ny tsindro mianjady amin'ny ala. Satria fantatra amin'izay fananana arena ara-boajanahary tsy fahita eran-tany izay i Madagasikara ary tokony hijanona toy izany. Il faut que ça reste comme ça.
ho fanatanterahana ny politika mpanjakana momba ny fitantanana ny ala nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany tao amin'ny fokotany Zafim-Bazahakely commune Ambalavao ao anatin'ny distrika Antananarivo Atsimondrano ny taom-pambolekazo 2022-2023 ho an'ny faritra Nalamanga. Zanakazo misa 2 ahitana eucalyptus sy akasiano natsatoka tao anatin'ny velaran'ny tany 2 hektara. Niova Société Générale Madagascar ny fiantson'ny banky BFVG ankehitriny anarana izay entana anamariana ihany koa ny fiovana makany amin'ny paikady tsaratsara koa entana ampivoarana ny mpanjifa sy ny fomba fiasa manomboka amin'ity taona 2022 ity. Mampiona Rakotorso. Taona vaovao, ainga vaovao makany amin'ny tsaratsara kokoa ho fanatsarana trano ny tolotra omena ny mpanjifa. Misantatra izany ny fanovana ny anaran'ity banky BFVSG ho lasa Société Générale Madagascar manomboka izao. Betsaka ny fanatsarana hoentina ao anatin'izany ka tanjona indrindra ny fampandrosoana ara-toekarena sy ny fampivoarana ny fari-piainan'ny tsirairay amin'ny alalan'ny tolotra omeny Société Générale Madagascar. Alors, l'enjeu en fait... Ho an'ny Société Générale Madagascar, ny tanjona dia ny ara-dalana amin'ny Madagasikara amin'ny fampandrosoana ny toekarena malagasy fa indrindra ny amin'ny fomba anatanterahana izany. Izay ny antoko-pisin'ity banky ity maneran-tany dia ny anampy ny mpanjifany sy ny manodidina azy amin'ny fanampiana azy ireo amin'ny fitehirizam-bola azo antoka sy ny famatsim-bola arakaraka ny filany, indrindra ihany koa an'ireo orinasa. Toananay izy ireo amin'ireo tetikasa mpampandrosoana rehetra ataony. Ao anatin'ny fotoan-dehibe iray i Madagasikara ankehitriny ka porofonay amin'izao fotoana izao ihany koa ny fiarahanay miainga amin'izany amin'ny alalan'ny fanovana ny anarana ho Société Générale Madagascar. Ankoatr'ireo tolotra maro samihafa izay ho sitrahany mpanjifa ny Société Générale Madagascar sy ireo tetikasa no volavolaina iaraha-mampandroso ny toekarena malagasy dia isy ihany koa ny vokatra vaovao hivoaka amin'ity taona 2022 ity ho fiantohana trano ny fiarovana ny fifamezivezen'ny vola amin'ny alalan'ny mobile banking YOP. YOP dia ho tetikasa ao anatin'ny banky Société Générale Madagascar. Ho hitatsy eny amin'ny fahitalavitra ireo sy ny hainao manjery isan-karazany ary mino zahay fa hafaly anareo ny isian'izany zava-baovao izany eto Madagasikara. Ho anay izany akory tsy atao hifaninana mivantana amin'ireo tambazotra lehibe izay efa mampiasa ihany koa ity karazana mobile banking ity eo amin'ny lafiny fanjifana fa mba hanomezana vahaolana ho an'ny fitantanana ny davanandro eo amin'ny arabola na ho an'ny olona tsirairay izany na ho an'ny orinasa ho amin'ny fiarovana ny fifamezivezeny ny fandoavan'ny karama. Noho izany, ho avy ny vahaolana ka ampifaliana no anabarako izany aminareo. Raha iverenana ny tantaran'ity banky ity dia saika nahitana fiovana imbetsaka ny anarana nentina nanamariana ny fivoarana. Tamin'ny taona 2020 sy 2010, Banque de Madagascar no niantsona azy. Niova ho Banque de Madagascar et des Comores izany ny taona 20 sy 2010. Ny taona 2017 sy 2010 kosa Banque Commerciale de Madagascar. Niova ho Banque fampandrosoana ny varotra na BFV ny taona 17 sy 2010. Ny taona 17 sy 2010 Banque fampandrosoana ny varotra Société Générale na BFV Société Générale ary nampahafantarina tamin'ity androandroany ity kosa fa Société Générale Madagascar indray no iantsona ity banky ity eto Madagasikara manomboka izao. Lafim-baovao hafa kosa indray dia miroborobo ny fanjefan'ny olona kapa-pneu amin'ny izao noho izy tsy mifidy vanim-potoana sy takatry ny fahefan'ny vidiny rehetra, tsy mifidy olona ihany koa arak'izany ny fanaovana azy. Tsy mifidy sarangan'olona ny fanjifana ny kapa-pneu fa natao ho an'ny rehetra noho izy mateza. Natao takatry ny fahefan'ny vidiny olona tsirairay ny vidiny ary tsy mbola misy ny fiovana izany amin'izao. Raha ny fanadihadiana natao tamin'ireo mpivarotra manome fafampohan'ny mpanjifatra any izy ireo amin'ny alalan'ny fanatanterahana ny modely sy afidianana ny mpanjifa. Ny tsena kosa indraindray miankina amin'ny entana vitany sy ny vola raisiny. Metsy izao ny tena mandeha zao ho an'ny saramba be mbahoaka mihitsy ity. Fidy sarangan'olona ity rehefa mety olona zany mahatakatra azy dia mifidy daholo izy. Ka zany ity le olona le tsy dia manahoana arany tsy tiany ity. Any ankamaroany ity zany mpianatra, mpiasa ambony vidiny zany tsy hovaina mihitsy ny prix fa ohatran'izay foana. Vidy
vidiny amin'ny mainandro ihany ny vidiny amin'izao satria zao ary ny olona nge tsy dia manam-bola eo ihany fa tsy dia hoe mandeha be moa tsy mandeha fidy fa hatramin'ny mpizahatany ary tonga vidy eo mbazaha samy manana ny safidy izay tiany eo izy misy ny ambehivavy andehalahana ankizy raha oharina tamin'ny taona lasa 2014 tsy araky ny eritreretana azy ny fandehanana ny tsena kapa pneu raha oharina tamin'ny taom-bavaratra ity tsy nisy ny fiovarany niova tamin'ny vanim-potoana maintany ihany koa ny fandehanan'ny varotra ary tsy nisy fiakarany vidiny entana. Ny mahakasika ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara Matin Hebdo indray ny entina aminao manaraka nivoaka androany lalana fa 770 fanadina. Fitondrana Rajoelina lalana mankany amin'ny tena demokrasia eto Madagasikara. Io no lohateny lehibe misongadina ao amin'ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara Matin Hebdo lalana fa 770. Hita ao amin'ny pejy fa 4 ny kasika izay. Mety isy amin'ireo minisitra sasany mandrafitra ny governemanta ankehitriny no mbola voatazona amin'ny governemanta IEM. Hita izany ao amin'ny pejy fa 5. Anisan'ireo avy anatrika ny lanonam-pianianana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny mpanorona ny Dubai City Mohamed Alabar ao amin'ny pejy fa 5 ihany. Faneho-kevitra ity aray fanahimanana pahelalana tsy mipetrapetraka foana ny mahampanohitra marina hita ao amin'ny pejy fa 2. Ny mombamomba ny Rahery Arimanana na Idada no entiny Madagasikara Matin Hebdo ho an'ireo mpitia fanatanjahantena ao amin'ny pejy fa 12. Mpilalao baolina kitra malagasy ao amin'ny Ligue 2 ary anisan'ny angadina ananana tamin'ny fandresen'ny Barean'i Madagasikara. Ao amin'ny pejy fa 10 ny Madagasikara Matin Hebdo kosa no hitondrana aminao ny mikasika ny Mekamag fandaharana eto amin'ny fahitalavitra Cool TV iresahana manokana ny mikasika ny sport mécanique ambom-pionan'ireo mpanamory sy mpankafy ny familiana ny fiarakodia. Samy manana ny fomba fitadiavan'ny vola ny tsirairay mba hamelomany tenany sy ny fianakaviana. Asa miavaka ny fitadiavam-bola ireto fianakaviana ireto amin'ny alalan'ny hira seho eny an-dalana eny fanadina. Hira fiderana na ihany koa hira foronina no irainy ireto fianakaviana enina mianaka ireto eny an-dalambe. Feo araina doboka tamtam no entin'izy ireo isintomana vola avy any am-posin'olona mba ahafana mivelona sy miaina mitovy amin'ny olon-drehetra. Azona tomony ity fitadiavam-bola hafa kely ity araka amin'ny fanazavana izay azo. Vola mandidina ny 5,000 sy 2 alina ka hatramin'ny 3 alina ariary isan'andro no ampidiriny ireo. Anay manao azoazo zany tsy manana tany amboleny zay ko tsy manana trano. Tsy manakely fana zany zay ny tena marina. Dia voatery zay tsy maintsy nanao azo. Tseny zay mipetoerana. Ohatra zao hoe Analakely dia Mahamasina dia Isotro dia Talatamaty, Ambohidratrimo, Ndrakoangy. Toerana tena fandehananay zao Korazirasima, Favalalana ohatran'izao hoe be tômôbila mandeha na be olona mivezivezaka. Tsy mahita asa ohatran'izao aloha fa ohatr'izao foana ny asana isan'andro. Tsy manana fitaovana betsaka aloha izay hatreto fa dia ity tamtamina kely ihany no fitondranay. Efa betsaka amin'ny fianakaviana manao ity asa iray ity ho fitadiavam-bola eto an-drenivohitra. Manao ny antsy ho zavatra ireto fianakaviana ireto azona vola isan'andro na ambaran'izy ireo fa mandreraka azy ity asa ity. Tsy ny anarana manokana ny asa fa ny finiavana hiavitra amin'ny fiainana no voalazan'izy ireo antony ilfosana tamin'izany. Araka ny voalaza trany, tsy mamianatra azy ireo ny asany manoloana ny fiakarany vidim-piainana samy manao ny ezaka ny tsirairay ny amin'ny hameloman'ny tenany. Izay namarina vaovao tamin'ity zoma alina ity ankasainao safidy Cool TV amin'ny fampahafantarana ireo vaovao. Soafa tsara daholo.
La 4G by Telma vous a présenté Nivavo. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles... Narainao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Jovena, source d'énergie. Lasao. XXL. nanolotra ho anao teo ny vaovao. Mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Narainao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny VTI, prêt à vous servir. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.